Mahafaly ny Radio Feon'ny Fisakana ny manolotra anao tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe. Novangin'ny anjely. Diam-penin'i. Randy Ra. Miaraka amin'i. Ratsimo. Lalaina. Sabine. Eny. Lucien. Justin. Ary ny mpanoratra. Nandray feo. Christian. Mba hafahafa lahy iny nofiko alina iny a! Dia hafa tonga amin'ny taonany hanambady tokoa angamba ko mba sambasangana ny nofo vehivaviko. Fa ny mahagaga any de tarehim-behivavy sa vao hitako mihitsy iny azoko nofy iny. Nofy ririnina tokoa angamba fa re iny ro hita maso a. Aia ro azakan'lah ohatr'irainy aia. Fa zao, lasa nanao vakansy aloha i patron. Elah sy ny tragnom-barotra zany sisa eto. Zany ho manomboka izao de elah ry patron ato. Sady atognona ahy sary ty ny akanjon-dranamana. Ia ary zany ia? Sa mahalala fomba mandrebireby patron. Sao de mba rangahy ry ro ny heriny atapoka. Aleo aloha hesorina ny akanjo vao hofana ny varavaragna ko. Hay misy olona ihany ato dia tsy mampandroso? Dry. Fa ia agnao ia? Ny olona vao saika hibodako izy efa miditra sahady. Oay le. Fa. Ary toa ty le vehivavy hitako tamin'ny nofy aligna le ty e. Fa ahoana izao? Tsy misy arahaba akory moa fa dia efa masiaka ery ianao. Ba kely ve izany moa courant le ty e. Hoatra marimaritra aby ihany ny fifiko izany. Manao ahoana ianao? Ianao moa izany no tompon'ity tranombarotra ity? Izany hoa Zany ho sa eo ny sa eo ny adjoint fa aho e! Aho ry tompony fa ia gnao ia? Hera no anarako. Izay no fiantsoana ahy. Dia ataoko fa ampy angamba izay. Ah Taya de zanakia, ny asa atao, ny fonaignana, ny antokom-pinoana, Ny vondrona politika, mpitovo sa mpanambady? Atao inona daholo re izany e? Fanontaniana be dia be. Teny ty mihitsy le nofisiko halina koa. Izaho ity anontanianao zavatra be dia be nefa ny anaranao aza mbola tsy fantatro akory. Agnarana? Sikody. Iza? Sikody. S K O D Y. Fagnampiny raha manontany ny taona 24. Anisan'ireo zandriny indrindra amin'ny mpitantana tragnom-barotra eto amin'ny Hameau. Ampy anao izay? Mahazo me ve aloha aho e? Tena nanaky ny feony ihany de le henoko aligny a. Ia ary ty ia? Mahazo homehy agnao re zay ry sarotra. Eny ary e, mampihomehy be ty ianao. Ary mahazo mandroso sy mipetraka ve aho aloha e? Dry. Azafady tokoa re. Mandrosoa de mahazoa toerana resy a. Hoatra mpaka fo any izany rasikody. Marina tsotra ho lasany sahady nelah. Misaotra. Skody raha manontany. Présent mse. Présent mademoiselle manko e. Izao no izy Andriamatoa Tale. Mpianatra manao fikarohana momba ny raharaham-barotra aho ka mba misy fanadihadiana ataoko. Afaka mandray ahy ve ny tranombarotrao? Fanadihadiana haritra ve moa selika? Mety ho herinandro na tapa-bolana eo ho eo. De hiaraka agnamiko ato ve agnao ro hanao ny fagnadihadiana moa tazan-dravitra hatainy ivelany ro hataonao? Oay aho re! Io ary nelah lesy kody. Sa izao ve ry tonga amin'ny ohabolan-drazagna hoa tonga sanasoana na sesiky ny razagna? Vita ho azy hoatran'ny karatry Naivo. Izy sa nahaloa, ny fanjakana sa nitaky. Elah ty mitady vady, kialakely mitady hiandry, Mama mia! Inona re no mampime anao inona? Aho ve de hivaky direct hoa je t'aime ko anao marina mafy e! Sefanina igny aho vao mody manao hoa ao mare aty mba mama de aho mba dada. Ka manaona Andriamatoa Tale a? Ekenao ve ny fangatahako ny vahinianako ato aminao? Toko hafa eny! Hay, dia misaotra indrindra Andriamatoa Tale. Aza atao ho moa Tale izany, taigna samy taigna ihany ve nama de. Tena toetranao mihitsy ve ny be vazivazy aloha sa? Sa mivazivazy izany re aho? Tena resaka, na ko ray volana aza atero ho eto ihany, sa misy blem hoy Rajoelina a. Ka raha tena mipetraka mandrakizay dia ahoana? Magnafara copie andra hanaovana dossier-na mariage fa déclaration sa mihoatra an'izany Rasikody. Tamy de oroho andra ny tagnany. Tonga soa agnao ramatoa kely era. Vao nijery anao fotsiny aho teo dia tsapako avy hatrany fa olona tena hifankahazo isika. Nenao aza izany efa mifankahita isika vao tonga ny tsindrimandry. Fa ny ahy halina tagny agnaty nofy dia efa tsinjoko sahady hoy le jamba. Ko io ihany ve ny bagagenao moa vao misy agny ho agny? Mbola misy ka! Aleo tokoa aloha alaiko vetivety fa Sasa-miandry eo zay ilay mpitari-posy nitondra ahy. Aza ela ary a! O rasikody a! Fa inona ary ty le ty a? Ny nisoloan'akanjo ty de mba hoa tady ze mba metimety agny an-tsena agny. Kay moa sa nila ny hesy mahery akory de tonga ty ny tena fanapera? Mpianatry ny université. manam-pahaizana, manam-bika, tsara tarehy ary ny tena goavana de hoatra tara milahy. Hay se le hose hariva e! Ha! Koa inona koa re mampiteny re ren-dRasikody ato? Zay! Reny miza koa moa manaitra. Kay ve agnao vao ao? Vao magnangona lamba ho sasana re aho. Ha! Ary toa mba miova fitafy indray anie ianareo izany eh eh. Sao dia mba ny akanjo ramose ary mba ianarana an an. Shh! Moramora fa aza miteny mafy. Izao no izy reny miza a. Misy vahiny any. Sa mahalala ho sa eo ramose. Aho ry fatany ho debato. Ko tandremo any zay sao sesaka eo. Inona? Hampandainga ahy zany ianao? Lainga masina ve ny anao raha fahotana? Sady hapeko gadoa any ny sasalambany any. Ohatrinona? Ndehana moa lova vao hanakalo aho. Zay izany ro naovan'ity an'i rainy akanjo ramose regny? Mahita kilazalaza aho niany fa ity mba kebolahy eo. Oka mare reny miza. Hay ve misy olona ato e! Manao ahoana tompoko? Izy no vahinintsika reny miza. Ary aza dia ela agny am-panasan-damba agny ianao fa mila miverigna malaky handamina ny efitragnon'ity vahinintsika ity. Salama ve? Ia koa re ity vehivavy ampidirin'i Lesikody ato ity e? Mahita raharaha io Lesikody rehe onona hangalatra io. Zay reny miza! Ary mandehana amin'izay moa fa sao samy maigna indray ny lamba. Hein, ny akanjon'onona e! Mitady saboty indray drala reny miza. Ty angaha te hesoko an'i Lediry eo? Lasa amin'izay ary moa agnao? Dia efa miteny aho izay an! Fa aiza ianao no manasa lamba? Atsy amoron-drano andrefana atsy ka! Ka sao dia tokony hiaraka aminao ary aho? Dray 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 dray! Fa mahazo miaraka izany ianareo? Vao vahiny tapohitany ianao fa aza vao misabasabaka rano agny aloha. Reny miza koa ma re ho aho lasa amizay. Aleo re izay e, fa amin'ny manaraka isika miaraka. Iza koa no hiaraka amin'izay olona tsy fanta-piaviana rehetra izao? Lasa re aho mise Rasikody ô! Ah, akaman-drabofinay ma re iny de sa mitondra azy io mpagnampy izany aho ato fa de entiko hoatran'ny ray aman-dreny mihitsy izy. Izy koa moa dia sa mba mihafahafa fa de le skody ihany ro isaonay ahy ato matetika. Fa soa agnao manko de ho taitaitra eo. Ary inona le hoe akanjon'onona e? Fa angaha moa niteny an'izay izy teo? Ie. Sa henoko ndray izay ko. Fa andao aloha agnao hatoroko ny efitragnonao. Toko raha ao ampitan'ny ahy ao any. Ka nanahoana ny dianareo? Ary inona ary ny nahazo an'ilay reto? Tena voa mafy agnay Rasefo a! Tena loza any zany Rasefo, saika maty agnay e! Fa ahoana le reto a? Fa nisy inona tany? Tapaka mihitsy angamba ny hazon-damosiko izany koa. Ny ahy angamba nipika mihitsy ny hozatra rehetra mihazona ny vanin-taolako koa. Fa nisy inona? Angaha tsy le skoto irery no tao? Ehe! Misy kala vavy zay ao Rasefo fa le skody aza toa tsy atao akory ko. Kala vavy? Kala vavy naninona? Izy irery tena nidaroka anay tao Rasefo a! Tena tsy azoko! Vehivavy iray ve no nampitondra faisana anareo ohatr'izao? Ka mazana be le izy Rasefo a! Zavatra tena ohatranay mifamelona zaka isan'ilay any namelezany anay tao. C'est pas possible! Vehivavy iza? Tsa fantatray koa! Vahiny mihitsy angamba izy io fa hoatra tsa voakoboko teto an-tanàna mihitsy koa! Aoka mihitsy aloha! Alamino tsara ny resaka fa tsy azoko! Tantarao milamina tsara ny fandehany rehetra hatrany am-boalohany ary ataovy en couleur! Lazao rabizina. Lazao lesy fa maharary aho zany koa! Haingana lesy fa aza ilaozanareo mifanilika eo indray ah! Tonga dia niditra izay Rasefo a! Tsy nisy problème ny famohana ny varavarana fa efa toy ny mahazatra e! Efa tena napitsoka ny coffre iny mihitsy izay no nipoitra tampoka ilay ikalavavy. Dia ahoana? Fa ahoana izao hozy izy? Aa fa izay aloha fa hozy hoe hein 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 hein! Dia tonga dia navoakako ilay basy kilalao natao hatahorana azy. Fa hoatran'ny rambon-danitra ny fitsambikiny nandaka ny basy namely an'i Zafera. Tam dia niantso mama aho Rasefo fa hoatra nisy courant 220 volts izay nandalo ny vahavoroko sy ny fifiko avy eto. Dia Rabizina naninona tamin'izany? Fa harena fotsiny aho toko. Kelikely aho vao tonga saina saika hitoraka azy tamin'ilay maritotaina tagnako fa hozy ianao! 33 angamba ny totondro nidoboka tamin'ny tratrako, valo ny tehamaina, fito ny daka loha ary ny daka tsimbadika. Vatany vao hitako hoe tena KO Rabizina dia nobedaiko atao afara saika haingako akapoka lahaka fa nodamany tamin'ny kiraro ny ankibe tongotro sady nasiany coup de tete miverina ny tetezan'oroko ka dia tena ho kilema mandramaty angamba ny ahy io rasefoko a! Fa vehivavy iza le reto zany miseho milay eo zany a? Ah, fantatray ho aho. Tena tsy mbola hitanareo ve? Humm, tsa vao hitanay koa. Manahoana ny paozipaoziny? Izy aloha tena vao sipa kely ihany koa fa tena aratra be mihitsy. Tena nandalina ny Almarson ity izy ny tena marina Rasefo a! Ary izy koa nefa manja. Fa iza le reto zany sipa kely mba ho pile skoto eo zao a? Sipa lery ve zany sa? Le skoto ndray fa mahazaka sipa ohatran'ny rainiko a! Hain'lah a! Lery ihany hoy zao ro mizesta ho tompon'io tragnombarotra io, taoko mihaingo be de efa hita velively ho lery amizao. Fa ahoana ary zany le ty e? Tititititititi tena marary aho Rasefo a! Tena mba hitadiavo fika any aloha hitsaboana fa tena marary zany koa. Ka andehana maka fanafody amin'ny hopitaly aloha isany ko inona? Ko re agnontanian'i sage femme maigny hoa nagninona de atao kory? Atao fohy anie ady anareo roalahy de samy rapa a! Sô manahirana izany koa. Eny tokoa koa! Aho azy zao de matahotra hoa sao notohizany ity tsika. Aleo lesy fa avy eo anaovako azy. Aleo lesy fa avy eo anaovako azy fa elah isany ry vendrana. Sipa kely iray ve lesy. He! Aoka rasefo fa henjagna any zany. Mba efa hitako ihany raigny adinao tagna miloko raigny fa avo lenta zany koa. Mba mitsotrana ihany any agnay tony fa atodidomin'ny vato e! Zao ry sisa. Fa ahoana tokoa ary zany? Mba bandy milay ihany anefa izy mitsam reto hatramin'izay. Tena nanafatra garde ve zany ry hariva ho naman'i Lesikody? De vehivavy ve? Vavy koa, na ny feony na ny fihetsiny. Vavy toky fa lahy famono Rasefo a! Mba ijereo mpamotragno moa aloha fa tena maharary marina. Iza ro alaiko hanotra lisany io? Reny mija ny mpanotra folaka fantatro ety, ko ino ve tena otran'ny lisany io? Ny tranon'ny patron-ny aza robain'ny lisany. Oka, oka f'izay no hevitra. Aleo hanontaniana an-dReny mija izany kala vavy izany. Ie, izy zao ro mety hahalala ny marina momba an'io sipa io. Sao de mba lehilahy tokoa ary fa manao paozim-bavy fotsiny. Fivona ze nahazo anay zay rasefo. Zany de ny aigna tokana ry tsa nalainy. De rava ve zany iny programme iny? De afoy zany iny saosy? Aha, ok zay rasefo a! Tena tsa laitra koa! Moa ve zao mba hagnandragna ry mognao? Paika hafa lesy ny ahy ro amelezako an'izany sipa izany ah! Ary andraso lisany fa tsy maintsy peziko zay. Tena izay mihitsy koa ny ahy izao ry saika hevitro ko hoanina frappen-dRasefo le izy dia mora fotsiny ny hidirana ao amin'ny tanànan-dry zareo ao. Ko rehefa ny lesikoditra. Lesikody ve lesy dia mba hahazaka an'iny ah! Fa izany aloha eo ihany fa aiza ro tena hitsaboana ny fahavoazana e! Iza no mpagnotra ankoatra an'i Renimija? Izao no izy an! Hampiasaiko eto ihany aloha Renimija hitsabo anareo roalahy. Ataoko hoe vao tamin'ny entrainement nareo. Sady eo no hanaovako ny fanadihadiana momba izany kala vavy izany. Tena hevitra mety tokoa izay Rasefo a! Fa dia mba hetseho malakilaky ary moa fa tena voa mafy anie ny tenanay izany e! Izao dia izao ihany letsy aho dia hamonjy azy ery amin'ilay toerana fanasany lamba. Fa andrasonareo roalahy eo ny trano. Raha misy mitady eo dia lazao hoe rahariva hono izy miverina eo fa tsy eo izy. Eny ary fa haingankaingana ihany Rasefo a! Iny ihany lasa fa tsy taitra elisany e! Eto ro toerana mba fipetrapetrahako rehefa reraky ny asa iny aho. Sady mba miala hetaheta re. Hay, mahafinaritra kosa izy izany ka. Paradisa tany ihany ro agnaran'ity toerana ity. Humm, tena mangingina mahafinaritra. Toky izay filaminana izay mihitsy ro nitondrako anao aty. Hotra sahosahy hamboraka an'le hanao hoa dada sy mamo ndray any aho zany. Hotra magnatra aho koa. Ah, angamba sa hatao direct ity fa hatao fehezanteny mivadi-drafitra koa. Ary inona no mahavariana anao? Aho mare miheno ny fidin'ny jus mangitsy aty amin'ny traotraoka sy aty an-tratrako aty. Toako dia misavasava aby ny lalan-drivotra sy ny lalan-kanina. Tena mba bandy be vazivazy mihitsy ianao ity ka. Marina re, tapa-tsinay ihany ny olona isaky ny miresaka aminao. Nitapaka lalan-drà ratsy fa nitapa-tsinay toako favy. Favy ahoana? Favy re! Resy tsara favy ve hampimehy ahy tapa-tsinainy ianao? Fa izao ry era. Ahoana? Misy zavatra tiako ho bitsibitsihina anao any. Jereo ary ve fa hampime indray ity ianao. Efa isika sy ianao irery no eto ko maninona no tsy lazaina mafy fa ho bitsibitsihana indray? Hahahahahaha. Sao mba misy mihenoheno koa. Miteny ihany ho toy ny atodiko ry fohy managn'elatra. Fa resaka inona nefa e? Ho lazaiko va re moa? Nefa sao tezitra eo io ko minga koa. Ohatra saro-toharako naky dia ataoko fizerizery fotsiny azy ity. F'inona indray no mahavariana fa tsy lazaina ity resakao e? Ho lazaiko any. Lazao e! Tena ho lazaiko an! Zakanao tezitra? Aiza no hisy olona tezitra miresaka aminao izany e? Mba komika mihitsy ity anao ity ka! Ko tianao ve moa halanao ny komika? Tsy tiako. Fahotako izany, fahotako, fahotako lehibe. Koa mihanta amin'i Masina Maria Virjiny mandrakizay aho, amin'ny anjely sy ny olomasina rehetra, ary koa amintsika mianakavy, mba hivavaka ho ahy anie ny Tompo Andriamanitsika. Laingako izany kambo. Sa fahotako izany, sa fahotako, sa fahotako lehibe. Koa mihanta amin'i Masina Maria Virjiny mandrakizay aho, amin'ny anjely sy ny olomasina rehetra, ary koa amintsika mianakavy, mba hivavaka ho ahy ny Tompo Andriamanitsika. Tena marina ve? Skody a! Za koa anie manan-javatra ho lazaina anao e! Zavatra ve moa tsiambaratelony ianao? Tsiambaratelo manko e! Tsy alan'ny diso andro fa teny pistily sy nahy am-baventy ko! Aleo aloha mody asiako jus. Zay! Omeko anao ary moa ny fitenenana. Nahagaga ry skoto fa ny alina mialohan'ny hahafantarako anao an, dia nanonofy anao aho. Ha! Nagnonofy ho nagninona asika? Nofy tsara aloha e! Tsara ho re nagninona asika? Ka hoe niara-nipetraka hono isika sy ianao ko. Izay ihany io! Sa nisy style nofy tsara izany? Fa tsy nofy tsara ve izany e? Sa heverinao ho inona indray? Hita ve nofy tsy maotina ko iro mahita ia? Na ataoko fa mba hilaza inona kay raha kay ve izay ihany no sa mahay raha? Tena marina o! Aho koa any! Io dia efa hamorona eo koa ity ianao. Tena mba hein! Fa any aho indray aloha nofy mahay raha a! Fa nofy inona ny anao? Ary manaonao koa moa izany nofy maotina sy tsy maotina izany e? Ohatra hoa nofy miara-mivavaka, miara-miheno ny tenin'Andriamanitra, nofy manao rozery. Ty skoto io aho tena olona mahatsikaiky mihitsy. Izany ve no mba nofy maontina? Ka inona hoa ny nofinao inona e? Toa koa vao nahita anao fotsiny de taitra fa re igny rô mitohy a! Mino aho fa de tena film vita a! Ko film inona indray? Film azon'ny rehetra jerena ko ataonao ho film inona? Mba mahagaga izany marina. Fa inona tokoa re ro atony? Kisendrasendra fotsiny va re moa misy heviny manokana? Vena ndray re iny vao hitohy e! Ah, Raskoto marina a! Madama sa mademoiselle? Mademoiselle tompoko. Izy moa izany no iza? Nareo kosa ange tsy mba manao présentation ry skoto e! Izaho no fiancé-ny tompoko. Hay! Dia faly mahalala anao mademoiselle. Fa ianao moa izany no iza? Mba lazao kosa letsy ry skoty a! Inona ary ity be tsy miteny ity? Aho any sa mahalala an'ingahy? Fa ingahy a! Ary hagninona moa ingahy ro tamy de mipetraka nefa sa agnaty lisitry ny fagnambarana akory? Be vazivazy anie ity ramosenao ity mademoiselle e! Mpiara-milalao sy mpiray dabilio fahiny anie izahay roa lahy ireto tany am-pianarana e! Dabilio tay re nama a! Ia ary ty bandy tady hamalakiry ty le ty e! Ny resaka anefa dia afa vaky fa ty ahy ty erakeliko ty, re tsy ty ahy ve ho fiancé? Eny ho'aho ry skoty. Ka oviana hono no miverina ny patron-nareo zay? Izay ary le hafanam-pagnahy ahy. Ayako, hafa mba miafina aty amin'ny toerana mangina aty ve nama de vao hitan-dry lehibe vatan-doha itony ihany. Sao de mba diso adiresy ary razoky zany? Sao de olon-kafa ry fantatrao fa sahagnay miandry ko. Dia hodiana fanina ve ny namana Rasikody rehefa miaraka am Ha ha ha. Aho any tena sa mahalala an-drangahy na kde kely vary ray vety aza. Ndao sika andeha ry Sikody a! Fa iza kay io olona io? Bandy mpanimba revy io ry era. Mpandrombaka ambiansy. Aleo ampatahoriko agny le tiako a. Ndana rangahy mipitsika fa tsy manja a. Aleo izy zao fa isika no andao andeha ka. Aza miala nareo fa izaho ange tsy haharitra e. Misy fotoanako amin'ny rahety arivo patron ity akamanao ity. Izay no anontaniako azy hoe oviana izy no miverina? A! Pa, patron iza izany ry Skody? Lainga ledala mare izany. Ary agnareo moa rangahy aza mamoron-dainga mampiady mpifiancé eo a! Ndana mingiagna. Mademoiselle a! Sao dia mba voafitaka kosa ary ianao? Sao dia nandaingandainga an'ity akamako ity? Mpiasa ange ny adala io amin'io tranombarotra io fa tsy patron izany e! Dray izany dopasy alefan'i razoky izany letia e! Tena bandy hanogany izany ro tena paikany. De esory mbamin'ireto akanjo ireto nama rehefa de fagnalam-baraka ihany ro fatao eto a! Ahoana izany ry Skody a? Laingany izany akia chérie a! Mba chérie avako agny aloha na ho agny na tsy ho agniko. Fa ialahy dia tena nagnakokakay mandra-pahafatiko ialahy re minjeo io fiancé-ko io niany. Aza mandainga moa nama. Sao heverinareo fa fitiavana kilaingalainga ary ny anay ko ho ravaravanareo fahatany amin'izany tandrametaka izany. Efa mafy origna e! Mafy origna ny anay ry kama a! Eny hoa akia chérie, na patron io na mpanampy io na. Na ampiana na angalana na multiplier-na na division. Dia tiako foana fa tsoriko aminao izany. Tena voasoratra sy voarakitra ato am-poko izany ry Hery. Ary tsa ho faty fa dia na lasa na tsy lasa le halako io. Hay kosa! Tsara rehefa fantatrao ny marina e! Handeha ary aho fa mahazo ambiance nareo. Ss tsy mahalala fomba, mandreraka. Soa ihany fa nalaky niala fa reny hetsehan'ny tambaviko teo iny an! Dia ahoana ity rasikody an? Haveriny ve ny fanontaniana amin'ilay ho fiancé teo? Hararaotiko a! Velezo ny vy dieny mafana. Nefa re averiny koa ny fanontaniana amin'ilay resaka patron-dRazoky teo. Marina sy kobo eto ialahy dia mingy io. Dia ny maha patron ahy tokoa ve moa izany ry tiavan-kiala piso kely ity ahy? Dia hararaoty izany ny andro anaova soa Rasokoto dia ny sa vao tonga ny tena tompon-toerana. Ary inona no mahavariana be anao vetivety teo e? Tsy tianao angaha ny nilazako tamin'ny olona hoe fiancé-ko ianao? Fa nahoana tokoa moa aloha agnao ry nahita an'igny hevitra igny vetivety teo? Ka tianao ve aloha sa tsy tianao e? Aho mare magnatra. Menatra ahoana? Tsy tianao zany? Toky le hiteny ho tiako ro mahamagnatra ahy. Ka izao zany no izy e. Ohatry ny be fahavalo sy be mpankahala ianao ka izao. Misy zavatra hanampiako anao fa izao an. Manomboka izao, raha misy manontany ny momba ahy dia lazao hoe fiancé-nao aho. Hatao amin'ny faran'ny volana ny raharahantsika. Faran'ny volan'ity ve ô? Eny hoa! Tena naman'ireo roalahy saika namaky ny coffre angamba le teo iny ka. Fa ahoana ary izany Rasikody a? Fa ity sipa kely ity ia? Hagnampy an'lah amin'ny manakory ity? Sa ve tsy azonazonao izany programme-ko izany? Toa ohatran'ny lasa amborona foana ianao ity ka. Tena mety koa, sady tena miady am-pesiko any. Koa no tsy mba omena bisous akory ny olona? Oka moa lo hilamina de misesy, nenao koa moa aligny aho lava io ko homehana. Hum, raikitra izany a! Ze mivadibadika any miteraka biby lava folo. Ary andao amizay ho agny andragno fa sao de misy tsa mahalala fomba andininy faharoa miditra ndray eo koa. Ndao ary e! Hay ve ato patron e! Reny mizakody. Afa ho re antsika sy agnao rery hoa sa magnino nanaky le sikody aza resoanao ahy. Ka izao ro izy fa maika aho. Tsenao egny am station aho ramose fa ho tonga se hariva. Ty mandaingandainga kary. Eny re! Zay ry telephone nalefany teo. Agnareo moa mamonomono téléphone io ko. Tena marina o! Fa inona anefa fandaingako amin'izany? Oay le ty e! Fa sa mahazo manao prolongation ve hoy izy io? Ay koa ro hisy vakansy de anaka ndray mitete hoatr'izany ay a! Ka dia prime dieny izao ny akanjon'onona. Ampingao lasy teo ny vahiny. Aza manao resaka hors sujet andra reny miza. Vodiondry zao ry tokony hateritsika mianaka ko ho ampinjao aho ampinjao. Aza mba miteniteny foagna ndra lesikody a! Io ve dia mihevitra ho tena tia azy io vehivavy io? Angaha vitany ho tia fotsiny? Baboko tanteraka io reny miza. Hoatra fa hitako sahady izany izy manao akanjo rebareba fotsy amin'ny mariazy izany. Hay se, mehezako malakilaky fa rengita saro-bahana. Tena tokoa ve izany lainganao izany reny miza? Tena hiverina sahady tokoa ve i Pata? Aza miomagna eo tsara ary fa ahy ro atao foa misangisangy. Ko mila sasana any zany reto akanjo koditro reto sy le nanaovako omaly sy le tamin'ny fakomaly re izany? Ko magninona moa tam-panasana an-dramatoa kely? He, sa sasa lamba any ro ningany aty fa fitiavana ahy reny miza? Mena hoatrinona ndray agnao amizay? 3000. Oka mare reny miza, sa fahity amizany ve ny société? 700 zao ro sady amizay agnao sady manasa ro mipasoka. Eiks! Ko retsy inona aho ko! 2500 dia izao dia ataoko fa sao tsy maigna eo. Sa magninona ary fa de tandremo any reny miza. Aza be torotoroka se tonga eo i pata. Ah moro hagnina fa kiala kely ny tsy ho tamana ro ahiko se mahalala hoe pata fopla agnareo. Dia mety hivadika amin'ny rangahy ry ve izy hosinao? Iro mahita. Dia mba akiniko aminao any ny fisongondia amin'izay. Ohatrinona indray izay? Agnareo tony koa any dia afa-panakarena faty dia samy mahalala fa tsy ny vola. Ny vola no maharanga ahy Rasikody a! Fa dia afamboara aloha ny saigna so maharary ny fo se mifindra amin'ingahy rainy ny akama se hariva. Ny sakaizanao e ho fa sa ny akamanao izany. Mba manaova tenim-bôfy moa fa aza dia manao tenin-jatovo reny miza. Bôfy ah bôfy. Zay le tena tsy tiako aminao zay ry lesikody a! Reny miza. Mba omeo sopapa moa. Sopapa inona indray? Ko le hamahana an'ity problème rehefa tonga eo rangahy ry. Ny andefimandriko izao dia mihevitra ho ahy ro pata. Seho tonga eo lery nefa de hiova any ny rôle. Raharahanao ny anao ndrematoa. Mba ameo hevitra mare fa aza de mahajery ary ny atavy eo agnao reny miza. Ko magninona moa re tsorina ny marina e? Ho remplaçant aho. Ie. Hoatra sa ho lasa ndray izay ko. Teo ve nama de afa mba major de hiverigna caporal ndray. Caporal inona fa vatagny azako. Vatananona ve? Hoatra sa mety ko. Mba akaro grade ambonimbony mare reny miza. Hoatra hinga ny ahy io. Fa ahoana marina tokoa moa ny aminareo io ry lesikody a? Ia marina io? Iera re ko hia ndray ny anao. Ahataya, zanakia, hagninona marina? Date de naissance, numéro karatra, carnet-mbaksiny. Hataonao inona aby zany reny miza rehefa niforo mifankatia? Hono moa lesikody, re mba olona nangalatra tany ho any nitady ferena moa io dia ahoana? Nangalatra inona? Iero mahita. Hoatra sapozy-na mpangalatra koa. Ny ratsy ve ny azo hisy tandrony? Fa misy inona any? Gadragadra amin'ny tsisy atiny ihany io fa ataovy moa. Aia re reny miza? Halatra sa ny raha nanao ve de? Fehezan-dalàna manakory ro hagnasazy ahy amin'izany? Aho no nasa complice? Ohatra mampieritreritra ahy koa. Agnareo rô fampieritreri-dratsy ko inona? Boatina orta aza ataonareo ho po aho po. Ohatra hafahafa kala kely io koa. Izy aloha. Zao mba anjely ary io reny miza. Koa nahoana no iho ry sehoany fa tsy ry Rasoany lehiben'ny skoty? Aho rery mba tiany ho vangiana. Aho rery mba tiany ho vangiana. Razoany efa managna andrezy sy ataony inona koa? Maharegny eo andra fa aza mirediredy. Asory ty kanjonao na ho sasana feo ro. Ko inona re zany ro anaovako inona? Oka fa le vaovao ro hapetako. Zay ihany reny miza. Mba ampianao aho zay re misy kalakalao se tonga ramose. Habeko manao akory? Tamy de soro misara sorogna agnay. Zay fa sao ahodin-drangahy ry eo ny ahy koa. Io aloha dia efa milaza aho fa dia tsy maintsy lasany io. Sameko re, ko resinina izy ty ko. Dia ampianao aho, hoa skodo ry nahita azy voalohany. Anaovako tagny faran'ze ngeza eto agnareo re vao mitady hagnambaka ahy io. Nda aloha le afa ao amin'ny lamba maloto ao ry sasao fa se kelikely aho vao misolo an'ireto koa. Lasa ary aho e. Dia ahoana tokoa ty lesy zany ry skody a? Inona ro hevitra? Tonga de sorona amin'ny era ve ny resaka? Ko nefa re mingy io, aleo sorona meloha ihany ko. De afa tambatambazina izy dieny izao fa raha angahy ry sao managna tambitamby tsara noho ny ahy se tonga eo ko loza. Zay angamby era. Tamy de sorona rangahy ny marina. Hay ato ianao? Ie, mandrosoa. Mandrosoa de mipetrapetraha fa misy resaka kely ry era. Resaka inona indray? Sao de resaka mampime indray? Ie, hoatra mampime ihany aloha le izy ko. Fa ahoana? Anna, Anna. Anna inona e? Anna. Koa no tsy lazaina moa fa eo no. Anna, aho any raha remplaçant. Remplaçant? Hazavao fa tsy azoko. Mpisolo toerana re. Mpisolo toerana amin'inona? Mpisolo toerana amin'ny tanàna. Ka hazavao fa tsy azoko izany e. Rôle mare fa sadeba. Inona ary ity sari-dresak'i Tsikody ity? Tena marina e. Ho avy ihany ny deba. Ah, ny deba iza? Ny tena tompon'ity tranombarotra ity. Hay! Zay vao mazava. Hay tena marina izany ilay resak'ilay rangahy tary hoe mpanampy ianao no eto fa tsy tompon'ny tranombarotra? Mba te ho tompony mare aho fa sahy izy. Ka nahoana nandainga tamiko ianao e? Fa tsy nitsorinao ny marina? Kôsina sôsy mahapezy anao aho ko. Aho mare ranona tena tia be anareo. Sh! Na itony akanjo itony aza toa tsisy anao ko. Izay ilay nitenenin-dreny Mija hoe ny akanjon'olona e, tamin'ilay nahatongavako. Eny mare, maillot lery tony. Aza atao manimba ny fiancé-tsika mare izany. Dia oviana hono no avy izany le tena tompon'ny tranombarotra izany e? Se hariva hoa. Zay any toko samanjany ho aho zany. Asika any sady efa nanao pare ho zay mivadika miteraka bibilava folo. Ss, ka tsy tianao aho izany ko. Ny tompon'ny tranombarotra no tiako. Ko nefa sika afa mpifiancé hosinao le tary. Dia rava izany ny amintsika e. Toko sarotra ravana. Fitiavana béton armé ve ho ravarava foagna izany? Mikisaha aty akaikiko aty mare e. Hiditra sahady ary ve ny ririnina ro hoatra mangisy aho izany? Petraha tsara ry Skody a! Hay ve ianao tsy patron e! Patron tompon'ny tranombarotra ny ahy no tadiaviko ho tiavina. Ss! Tena mpamitaka ianao e! Fa fitaka mare raigny fa raigny ro atao hoe jeu de corps. Ka tsy mila anao aho na tsy izany e! Mbay ery! Ko aho re mila anao. Hataoko inona koa izay ianao? Fa tena lasa satarehina deba koa ve ny tarehiko? Aza be vazivazy eo ianao e! Ss! Mbay andehanako! Tsy mahazo midimiditra any amin'ny tranoko any a! Rehefa tonga izay debako izay dia ilazao aho fa hitsena azy. Andraso moa aloha. Iera, iera ho aho. Andraso fa hitomagny any aho. Iera ho aho! Kay ve resy de zany ndray a! Kay ve resy de akamita ka! Hita te tsara ran'ity zany a! Hono hoa Remiza, nankaiza kay Sikody? Lasa nitsena ny patron izy. Hum, tena tsy nandainga tokoa izany Sikody. Tena ho avy izany ny tompon'ny tranombarotra. Dia ahoana re izany e? Raha tsy manaiky ny hipetrahako ato toa an'i Skoto izany olona izany? Miala tsiny ramatoa kely a! Efa saika hilaza aminao ny marina hatrany am-boalohany ihany aho hoe olona be vazivazy anie ity Skoto ity e! Tsy izy no tompon'ny tranombarotra fa mpanampy izy no eto. Ohatry ny tena vary sy rano be moa ianareo ka dia tsy sahy niteny aho e! Efa fantatro ka! Efa nambarany tamiko ny marina. Hay kosa! Tsara kosa izany ka dia ahoana? Ka tsy azoko ny tianao hahatongavana. Ny momba anareo ka! Fantatrao izay ny marina, tsy patron i Skody. Reny Mija a! Tsy ny maha tompon'ity tranombarotra ity an'i Skody anie no niarahako taminy e! Tiako izy! Tiako tsotra izao, na patron izy na mpiasa izy. An! Tena marina ve? Izany ny marina Reny Mija a! Tsy fantatrao mihitsy izay antony fa fotoana vitsivitsy talohan'ny hifanenako taminy dia efa hitako tanaty nofiko izy. Tampoka be ny nahitako azy tany an-tsena tamin'ny andro nahatongavako taty. Narahiko moramora avy aoriana izy ary akory moa ny fahagagako fa ny fihetsika sy ny fanaony rehetra dia ilay hitako tanaty nofy daholo. Mba hafa kely indray izany ko! Fa avy aiza marina moa ianao ity? Avy lavitra aho Reny Mija a! Avy lavitra? Ka inona no tena anton-dianao aty? Hotsoriko aminao ny marina Reny Mija satria vehivavy toy ny reniko ianao. Ka inoako fa tsy hanome tsiny ahy amin'izay nataoko. Fa ahoana? Fa inona no nataonao? Nandositra aho Reny Mija a. Nandositra? Fa ahoana e? Inona no heloka vitanao? Tsy olon-dratsy mihitsy aho aloha e! Aza mieritreritra ianao fa tsy mpangalatra koa na mpamono olona. Ka nandositra ahoana ary? Zanak'olona ambony aho. Manana ny maha izy azy ahy ireo ray aman-dreniko. Zay ary le efa nampiahy ahy. Tena olona manana ny maha izy azy ity kalakely ity. Zanak'iza loatra re e? Fa zanak'iza ianao? Izao fotsiny no izy Reny Mija a. Hevero hoe zanaka mpanjaka aho. An? Zanaka mpanjaka? Mpanjaka avy aiza? Ho inonao anefa izay toerana niaviako e, fa nandositra fotsiny aho. Fa nahoana? Leo am-piadanana va re? Aa! Tsy sanatria akory hoe leo am-piadanana fa leo ny mitoka-monina e! Mitoka-monina ahoana ary? Satria zanaka mpanjaka dia fidifidiana ny olona azoko iarahana. Fantenana tsara ny zavatra atao rehetra, na boky vakiana, na film jerevana, na lanonana aleha e! Ny hira hiraina, ny akanjo tsy maintsy anaovana, ny sakafo, sy leo aho e! Tena zanak'olona ambony marina ity alakely ity. Oay aho tena ry lesikody e! Zay ry hoe misavika saranga. Na patron aza zany sa vao pointure an'ity. Mandeha amina programme voasoritra daholo izay rehetra atao e! Leo aho reny Mija. Ss te hiaina toy ny tanora rehetra aho. Te hitia izay olona tena tiako aho. Te hitafy izay akanjo mahafinaritra ahy. Ss te hiaina e! Te hiaina toy ny tanora rehetra. Te hahita sy te hahalala ny karazam-piainana hitan'ny tanora izay mba mitovitovy taona amiko. Satria izany akory tsy masinina ka hoe hopihana fotsiny ianao sy hanatanteraka izay ilain'ny tompony azy e! Ka raha hisolo toeran'ireo ray aman-dreninao kosa anie ianao ry Era dia tsy maintsy manaraka fisiam-piainana manokana e! Izay mihitsy no nandosirako. Ssy, tsy te hisolo ny toerany aho e. Te ho olona tsotra miaina an-kalalahana tanteraka. Te hiaina toy izay andro vitsivitsy teto niarahako taminareo izay. Ka tsy mety kosa anefa e! Ka tsy mety ahoana e? Ka tsy antonona anao anie ny toerana misy anao e! Zanak'olona ambony izany ianao, nefa dia izahay sy Lesikody no miara-miaina aminao eto. Fa maninona anefa? Toko mahafinaritra be ny fiarahako taminareo. Ka izao ange dia mba raiki-pitia aminao hatramin-dry Lesikodiko. Sy ko maninona anefa e? Izaho koa ange tsoriko aminao Reny Mija fa tena tia azy e! Poa! Masin'i Maria ô! Inona itony loza nolazainao? Ianao, zanaka mpanjaka, dia ho lesikody ve? Reny Mija a! Ny olona dia iray ihany. Tsy misy ambany izany sanatria ny vava. Sady mitovy endrika amin'Andriamanitra daholo. Samy voahosotra ho mpisorona sy mpaminany e! Ny mahantra sy ny manana no misy fa tsy akeko kosa raha tiana atao hoe amanina tsinontsiniavina ny mahantra e! Raha samy ampitafiana amin'ny renty moa isika sy ianao izao, inona no maha samy hafa antsika? Ary raha samy miboridana, moa tsy samy olombelona vatana sy fanahy ihany e? Reny Mija a! Tena tiako ange i Skody iny e! Ka toa malahelo be nge izy lasa any zay fa hoe nivady any fanekena hono ianao e! Toa hoe ilay patron tompon'ny tranombarotra hory tianao? Eny e! Te hisedra ny tena fitiavany ahy aho. Izay no nanaovako iny fitsapana iny. Fa tena tia azy ve ianao? Izany no marina Reny Mija a! Ka ahoana no hanatanterahana ny raharahanareo? Hanaiky izany ve ireo ray aman-dreninao? Ny tanora roa hivady no tompon'ny antoka voalohany amin'ny fitiavana fa tsy ny ray aman-dreny. Tokony hitso-drano ry zareo rehefa hitany fa mifankatia tanteraka ny ankizy ary manana foto-pivelomana tsara afaka hiatrehany ny hoaviny sy ny taranany. Ka tena manam-bintana izany tena ry Lesikody marina moa. Ny fanambadiana koa anie tsy kisendrasendra ry Reny Mija e! Fa tolotra avy amin'Andriamanitra. Ny ahy izao an, dia heveriko fa i Skoto mihitsy no anjarako Reny Mija a! Tany anatin'ny nofy ange no nahitako ny endriny voalohany e! Tany izany no nanehoan'Andriamanitra azy taminao ve? Izany angambako. Oay! Zay angamba zareo fa tonga. Tsy aleo mitsena azy isika? Ndao ary e! Midira se dia mipetrapetra ary a. Eny tompoko. Ny momba ny hery no iantsoako an'se. Fa iza marina moa io tovovavy io a? Inona re ro lazaiko e? Mpisipaky laingalainga ve moa mpifiancé sarisariny? Fa ahoana ramose a? Ohatry ny maha-mpanana mihitsy ange io tovovavy io ry skoto e! Izy indray aloha sa misy atahorana patro a! Tovovavy tsotra sy sariaka sady tia vavaka any izy io. Aleo rangahy tonga de ho lazaina hoa ahafahy fa sao de mitady ho be fitoraka eo rapaty ty a! Tena azon'i sy antoka ve aloha fa mbola tsy manambady izy io e? Afa nanontaniako fa ça vaut dia afa nibitsihako de nagnaiky. Nibitsihana hoe inona? Ny momba anay ve? Ny momba anareo ho manakory indray re zay pata? Ka za ange mbola tsy manambady e! Ary reny Mija koa niteny hoe ny tompon'ny tranombarotra hono no tena tiany. Reny Mija ve ro niteny anao an'izany io? Eny re e! Laingan-dreny Mija ndray angamba izay koa. De efa handainga any. Toko aho ro. Eny re e! Ese ange ampandaminako ny resaka e! Sady se koa nge tsy hiasa maina e! Ok aloha rasikody a! Ody ho vaniny aloha fa hoatra hisy bizina any izy izany! Manakory tsara ho pata a! Tena azokazoko ry se io kala kely io a! Tena vita elah rasikody a! Tena ho lasan'ny baininy ity nelah! Sikody a! Mba alamino any ry ny resaka a. Alamina atao akory? Aho any de soriko aminao fa sahy mahay mikoty. Ase ve hikoty fa milaza fotsiny hoe. Hoy inona? Tena mahafinaritra amin'ny patron hono ianao. Mahafinaritra fotsiny fa sa misy ho tia azy a. De ianao mba dada de izy mama ô. Ataoko zay, zay ro tena tiako ho lazaina. De no morsako ve nama rindra amin'ny pata le ty e. Koa atao akory e lesy skody felaza mba nindragna ny akanjony teto firy andro zay. De veny zany ro hanaovana ny dinika. Ko na zao aza haninona? Aza de maika loatra moa aloha agnao. Ny sanam-panidigna ny akoho any ho de sanahandry ny andro zoma a. Androany vao talata. Vao matory intelo zany. De veleso aloha de mamay ny viry skody a. Le tiako lesy. Io 3 andro io aza vao hialako nainina ny aminay alohako. Oh, ka mare ho amin'ny sabotsy patron. Mandehana mitsangatsangana agny ianao de aza avela hanelingelina aty reny miza hanaovako azy fa vitako io. Tena sérieux ihany. Vitako io de mba sérieux. Sady amin'ny sabotsy io any signana ny volana. Vitako io fa de afa ataovy ny saotra de magnomeza vola. Omeko ialahy fa aza matahotra e. Rehefa vita lamina andamina an'io. Sy tonga de mahazo cadeau ngeza avy amiko sy e. Vitako io ho aho fa tairo ny avansy. Ay, andraso io ary aloha. Andraso kely vetivety eo fa haka ny vola. Ahoana Skody? Oka aloha mody mba sahy tenenako. Mody mba miavogna aloha. Dry. Ary toa miavonavona. Izany ve no mba hoe tia ahy? Toko sa tena miavogna fa nakamba mody miavogna. Tokony ianao koa moa sa tena izy le kisangy tamin'indray andro io? Le le sangy hoe ahoana? Le mody ho sa tia ahy re? Fa angaha no heverina hoe tena izy iny? Zavatra nataoko hitsapana sy hisedrana ny tena fitiavan'i Skody ahy fotsiny iny. Aza de manapaka lalan-draha ohatran'ny rainy mare. Sa natory mihitsy ny olona tamin'iny alina iny? Mandainga. Fantatro anefa hoe efa manana sipa Skody e. Efa tena fiancé mantsy fa tsy sipa fotsiny. Hosinia, ia indray ry pesambava magnendrikendrika ahy amin'izany ia? Izany indray ro lazain'ny olona. Onia, sao de reny miza indray? Ataoko mihinany ampangony iny fa mi. Hein, aza miteny ratsy an! Izany angaha teny ratsy? Vao tsy ataoko koa aza mihinany sy tognonako. De mba mandainga koa any jala reny miza igny. Iro heverin'io sipako eo ia. Izany le kalavavy izany ho. Sa misy an'izany fa laingam-patiny izany. Izay ve ro saika hampivadika anao ô? Ie. De diovy ary ny fo sy ny saina fa sa misy an'izany. Na de hifampisotroana ranom-bolamena aza. De voagnao io tokoa any zao ro mba nahalalako an'izany hoa fitiavana izany. Fa inona moa no tena mba hitiavan'i Skody ahy e? Aty rehefa avy sady manja ro bogosy. Zay ihany ô? Sady ny constita koa re milay. De ahoana koa? Ny maso baribary, ny volo olioly, ny saoko anao boribory toy ny volatsinana e. De ahoana koa? De ny feonao koa be bémol. Tsy tena tia ahy izany ianao raha izany ko. Andraso moa aloha fa be de be. Aia mareny tsy ary nepoko tany fa ao andro nanoratako azy igny. Skody a, ka raha alain'ny patronao moa aho de ahoana? De sameko de miady re. Sao de heverinao ho ary tahokasako tony. Sandry tony tompoko vavy fa sahidy mbala kisoa. Tena mahafinaritra ahy mihitsy hoa ity Skody ity. Tsy mba sorena mihitsy ny tena rehefa miresaka aminy. Inona anefa izao no ambarany raha tena fantany ny momba ahy? Tadidinao moa le nolazaiko hoe hanampy anao aho? Edrey! Ny teny mamy rehetra voalazanao angaha misy hadinoko izany mihitsy? Toko soratako ao ambadiky ny sary masina ao agnaty fihiranao aby aza regny dina nifanaovantsika regny ko. Hay koa! Dia soraty indray ary fa ty misy dina vaovao fa manomboka izao an dia hifanampy isika. Fa inona anefa ro mba tianao hagnampiako anao? Miaro ahy ka! Miaro ahy tsy ho lasan'ny patron. Sady lery an nampitondra secret ahy. Secret hoe ahoana? Hoa hamboarina ho azy hoa agnao. Dia nanaiky an'izany ve i Skoty? Koa ve moa hitelikafatra fa de zay lazaiko anao zay ry politikany fa agnao koa any fantatro ho tsy hagnaiky azy. Koa re magnaiky aho. Aho mare aza ampatahorina, aza asiana kisangy mahery koa. Ka raha alainy an-keriny indray ary dia ahoana? Izao no lazaiko anao ry Hery a, vonona hagnampy anao hatramin'ny fara-fofonaiko aho akia. Ary re varatra mitady hilatsaka rapata de esoriko aminao fa aho nama vatolampy ampihantihizany tsara a! Ary hono moa ry Skody, maninona raha miala eto isika sy ianao? Milefa ro vocabulaire filazana an'izany. Eny e! Ka andao hilefa isika. Tena mety izay nefa ok aloha mba hiandry ny karamako koa. Inona ro hanintsika agny ampanaovana vola tantely agny resy mba bebe ny saosy? Misy vola ao? Aia? Ato amiko ato. Hoatrinona izany? Misimisy ihany izy ao ka. Ô ry lesy Koty a! Fa mba ia marina ity sipa ity e? Sao dia mba zanak'Andriamanitra anie lahy ity? Na anjely tonga hamangy ny tany koa nampitondran'i Moizy mana tagny an-danitra? Misy hoatrinona? Raha ataoko hoe cinq millions ampy antsika? Ray tapitrisa ariary any izany? Cinq millions ariary ka! Zanaky ny ao ambony ity Masin'i Maria. Havan-dry Maria Magdalena va re moa ry Marta anabavin'i Lazary? Taia ry nahitanao vola be hoatr'izany Taia? Izao no izy ry Skody a! Betsaka ny zavatra tsy ampoizinao momba ahy ka aza taitaitra ianao fa milamina. Andao nama de hingany ihany a! Kay efa ao izany ny frais? Izay koa ro hevitro. Koa amin'ny firy? Tsy aleo rehefa maizimaizina? Eka! Sady vao mba hanoratra taratasy kely sy hametraka fao-dranomaso ho an'i Pata koa aho koa. Dia mba asaiko mail ery an-dRenimiza aby ny karamako sisa agny. Izao no niantsoako anareo roalahy a! Misy gadra tena milay ity. Ka andry inona indray Rasefo a! Vakio ity gazety ity. Aia hoa? I ramatoa kely Hera niala tao an-tranony tamin'ny ary tsy mbola niverina. Koa izay mahita azy dia angaviana hampandre ny Fa omena vola. Tena izy io Rasefo a! Eny e! Efa niresaka taminy anie aho ary zany era zany mihitsy no anarany e! Kay zanaky ny laibany zany le izy? Ka io lazain'ny gazety io lesy a! Ka ahoana? Vonona ve nareo mitsamy? Ah, otraposy Rasefo a! Mazana any! De tambitamby tokoa aloha ro azahoana an'io Rasefo fa rehoa ho samborina zany a, maharatra ny foagna eo. Ka tambitamby ahoana nefa? Fa raha hitan-dRahetiarivo sy Leskody anie ity gazety ity de mora amin-dralahy ny maka io vola be prime io. Izy aloha de ahoana anefa no hevitra? Tsy maintsy tetika apitaka aloha fa re mifanisy hifanehatra agnaminy zany simbasimba ny foagna eo. Ka tsy misy fotoana firy hitadiavana fika izany intsony e! Izay mahita ity gazety ity izao dia tsy maintsy ho marimarika daholo. Ka vidio aby aloha ny gazety tonga ao rangahy dia avy eo mitady hevitra milamina. Izay tokoa angamba no mety rasefoko a! Vola maika tsy tokony hisy dépense io ve lereto dia mbola hividianana gazety indray ah! Mbola ohatrinona koa izao ny vola ho laniana amin'izany? Aho aloha dia faifay ratsy rasefo fa dia tsoriko aminao koa. Nahazo takaitra mihitsy any aho hatramin'ilay indray andro ry. Ka ho zaraina telo mitovy anie io vola io e! Sao dia mieritreritra nareo roalahy hoe hahazo tombony aho? Tena zaraina mira io fa aza matahotra. Ka ahoana ary no hevitrao? Ireto lesy tena saro-tahotra, marina. Izao anie ny planina e! Any amin'ny 12 ora alina any vao manafika elisany. Tsy maintsy efa renoky ny torimaso tsara izy amin'izay. Tonga dia bedainy ao am-pandriana. Fa torana miaraka amin'ny lambany ao. Ha! Koa re taitra tampoka. Taitra tampoka haninona anefa e? Mora mirainao any izany Rasefo. Andao moa tsika telo hiaraka agny. Ka hiaraka aminareo anie zaho e! Aleo mihitsy hatao lohalaharana Rasefo ty fa mba be vava eo. Misy hisefosefoanao manko ny daka sy ny fetrika fito. Aleo mba hahazo takaitra agny amizay mba maty sanil koa. Agnao any zany zay ro mitari-dalana Rasefo. Za manao sécurité ety ivelany fa ianareo roalahy no miditra. Agnao moa ro midira. Aleo aho naky de somary haigna kely aza ny ahy ny anjarako koa. Zay. Aho kambony Rasefo an. Ah, aho anie no tena nahazo mafy tamin'ilay indray andro ry e. Eva hoe zaho miandry ety ivelany fa ianareo lahy no miditra any maka azy. Maka azy aho, maka azy. Koa reto saribakoly napetraka ho alaina fotsiny izy ity. Agnao moa ro midira Rasefo, sady mba te hahita ny kung-fu-nao mare agnay. Asa te hahita fa agnareo roalahy ro midira. Sécurité ao an-tokotany indray mba vitako. Na hivoaka miaraka agnamiko eo aza le skoto sy ny patron tsa mitsoaka miasa anareo zany aho. Ka izao ary no izy an! Mitondrà gaz fampatoriana ianareo roalahy. Dia iny aloha ro alefa mialoha rehefa tonga ao am-baravarany. Afaka minitra vitsivitsy vao miditra. Ha, ko re misy an'izay gaz zay indray aloha de ohatran'ny ho sahy aho. Sady vao aty amin'ny varavarana voalohany de efa alefa io mba ho reniko akory le skoto sao magnelingelina eo. Hevitra mety zay, ko aia ny gaz aia? Elisany ve tsy mahita? Fa raha vao tavongona ve kay moa zany ianao? Mbola ho jerena anie zany e! Ka jereo ary aloha le gaz Rasefo a! Tena marina izany! Ka omeo hevitra hafa ary aloha fa tena tsy misy gaz anie aty e! Izao ary no izy e! Mpandeha misotro lasopy sy mpanao goûter ao amin'ny lasosy iny rehefa harivariva ohatr'izao. Le mpivarotra ao ry kôzy io de asio an'le fagnafody fampatoriana nihinanan'ny bebenareo nahafataboka azy iny ilay zavatra hohaniny sy sotroiny eo. Hoatra hevitra hahomby any zany rabizina. Tena hoatra hety. Vao misy ve moa iny fanafody iny? Vao za misasaka ny tavoahangy eo. Re kafe andro tetezana na kidindro mitete ihany aza dia sa misy iray minitra dia renoka. Andana ary alaivo. Fa andraso aloha dia iro hanao azy. Kôzinda sefo fotsiny ny ao amin'ny lasosy dia aho manao azy. Fa manaova akanjombavy any zay rabizina fa sao kobony eo. Aho le tia hahita akanjombavy ahy ah. Nendreny mihitsy ave sa hisy tongona any sery mba mindragna kely agny aminy. Ndana ary zafera mindragna azy agny. Agnareo ro hanao ny akanjony ko. Aleo fa hitadiavako fa zany koa nen'le reto no atao hifamaliana eo. Raikitra izany fa izay no atao a. Raikitra e. Aleo izay koa. Fa agnareo any amizay dia efa magnomana quatre cent quatre base sady alavitra reo fa revo reniko izy zay dia mifioka aho. Eo amin-dRapaoly mpagnety agne miandry a! Sady mba ohatran'ny mba andeha hamboatra volo kely eo angaha aho. Raikitra izany e! Tandremo a! Afeno io gazety io. Andraso aloha de ahoana ny tohiny sy ahy teo? Entina aty an-trano letsy izy de telefonaina amin'ilay numéro tao anaty gazety ny ray aman-dreniny a! Haka azy aty izy amin'izay. Izay ve ry mety ô? Sao dia mba miala eto ihany isika dia agny amin'ny tanàna hafa vao miaso koa. Fa nahoana? Koa agny amin'izay re mba afaka mipitika tsy misy mpahita re misy pimpin. Reto ve ry tra zavatra eto mba ho afaka hipitika ho ahy a? Sady agny re dia mba mitondra voan-dalana sy efa mody. Hi, valala agny an-danitra koa nanareo ko ataoko mangidy siry ty ny any. Huh, tena hoatran'ny marina mihitsy ny nendrabeziny zany a! De rabiziny zay ro fara miaraka agnaminy fa Rasefo sy Zafera mba ao am Deva a! Sa maninona izany? Asiako dory éponge fotsiny eo handry handriako. Ka tokony nampatoriana re ry matory ao. Aza be ady varotra eo lesy fa ndao hiomana sao taraiky a! Ndana alaivo ndrabizina le fanafody. Andana alaivo ndrabizina le fanafody de miandry eto se fa hitady akanjom-bavy aho. I Zafera tamy de miandry ery amin-dRapaoly. Okay? Okay ary e! De ahoana marina izy ity lety e? Naka era, ny bagage-ny nefa de efa mba vognona tsara ao aby. Maraigna koa ty ny andro nefa halina ro natao ho hisoahana. Tena sa mazava izao koa. Hoatra matahotra an'ikala kely igny aho. Tena mampieritreritra izao. Zanaka deba aho e. Vola cinq millions ariary e. Izany ve ro atao ho kobaka am-bava moa ronono an-tavy? Ny tena olana ity de hoatra hoatra sa mahafoa azy aho. Tena raiki-pitia angamba aho koa. Ha! Kay moa ato ramose Sikody? Fa misy inona ry toa mangingina? Misy banga re! N'inona ro misy banga? Nikaotim-bola ve? Nikaotin'olona re fa sa nikaotim-bola izany? Io indray ianao sy ny vazivazinao an! Sa mivazivazy aho fa isao moa? Firy asika izao ry tato omaly? Anareo sy patron dia izahay sy era. Avy ve manao ho tanisao fa isao ho aho? Efatra re izany ramose Sikody ô! Ko izao izao asika firy? Fa i Ersa eo ia? Iera ry sa eo? Sa eo hatramin'ny haligna re? Hahahahaha! Izay ve ry mampangingina anao? Ah ve sa efa nilaza taminao tany am-boalohany hoe amboary ny fo sy ny saina fa ho lasan-dramose iny? Afa hitanao lasany angaha? Kay ry Randriamanitro, tena namitaka izany kala era letia e! Kay mpanao clip mitarika hafa? Lasany izay matoa tsy hitanao. Dia ampiriminy ao agnaminy ao. Eny re! Eh! Ko misy raharaha eto androany re izany ro izy. Raharaha inona? Hiady amin'ny patron? Ko mangala ny ahy ve sa aseko? Afa ho ahy iny ko voarebirebel ery ihany. Mampalahelo ahy ty ianao ry lesikody. Nga vitan'ny mampalahelo fotsiny fa tena masahirana mihitsy. Ny taigna mba ampanantegnany hoa hilefa sika hilefa sika. Ka izy manao ramatoan'ny patron andrakaliny. Afa-baraka marina. Sa magnaiky aho reny miza, ataoko mahita raharaha raigny niany. Sa mahalala hoa agnarana missile tamin'ny adin'ny golf va re rô atao ho sikody e? Maharegnina fa aza mirededy eo ry rasikody ramissile a! Fa agnao koa ve namany? Agnareo telo any na kianako rombogna aza sa vao miala aminareo aho de mba he! Hahahahaha moramora kely ndrematoa a! Ity tsy mahaleo ny tsisy na koa ny sondretaka roalanaigna. Ko za magnaiky fotsiny zao aho ko. Sady sa ara-drariny mihitsy zao a ro sa ara-dalàna. Lazao fotsiny moa re namany agnao fa mpiadversaire any asika izany. Aza be vava eo agnao ry skoto fa ndana jereo a! Jereo an-tragnon'ingahy rainy ao fa ao izy. Zay tokoa ry tena mety. Nefa tam de tapaka lalan-draha eo elah re mahita ny cinéma ao. Aza hitako aza mahita ahy anie zany re razako e. De resabe fotsiny ve raigny fampanantenana nataon'i Era tagnamiko raigny? Ndana hoa ko inona ry mampangingina sy mampijajilika anao eo? De miala any aho zay re misy raha mandriaka ao. Ha! Raha mandriaka inona re zany rasikody e? Raha mandriaka ho agny Palestine agny, toky de ady lavo isan'andro ho ro agny. Io re patron ko no tsy agnontaniana. Agnao moa loha mangina fa aza miditra am culotte sa atognona reny miza. Afinina ny anareo mianaka e! Oay aho re lazain-kala reny miza e! Ko ny tsy lazaina re fa eo no. Fa misy inona rasikody a! Toko ataon-dreny miza hoa nampiriminao andrakaliny ao aminao ao hoy Era. Ampirimina ahoana? Fa sanatria ve vola iny na fitafiana ka hoe ampirimina e? Fa sa agny mako izy io? Akia aza tsy mbola nanambara ny vaovao tamiko mikasika ilay resaka nafarako an'i Seko. Dia haninona any sahady izy? Ko sa hita any zany ze nalehany resahagny aminao izy? Fa tsy hita ahoana? Sa ao agnaminy ao hatramy haligna tontolo izy? Fa ahoana no ahalalan'i se an'izany? Fa angaha koa miditra mitsikilo azy any amin'ny alina angaha se a? Sa mitsilo mare aho fa miomagna. Miomana amin'inona? Secret professionnel koa. Aza mivazivazy eo ry skoto fa misy vaovao lehibe ange ambaran'ity gazety ity e. Vaovao inona? Momba ny raharahanay ve? Mivoaka gazety sahady io. Misy zavatra tsy mazava anie izao ry skoto e. Fa raharahanareo ahoana aloha e? Fa angaha novain'se ny hafatra? Ny hafatra moa aloha dia efa niova fa ny valiny ry sanaka agny aminao. Fa ahoana? Sa teny ho agnao? Aho ro mba miady am pesiny. Agnao hoa mieritra se matory sady angamba be kakana fa mampiady nify de satamy. Refa hanjono hoy izy vao mila anao hakana mesa. Marina ve zany? Teny zay re ro izy ary saika hilefa haliny aza agnefa sao anaovanao didy ko lehibe eto ho aho. Dray marina. Ô ka mare rapata. Aza manao tapaka lalan-dra am'izany mare agnao fa reo olona raika ry satia mitoto koba hatavy. Ka vositra zany ny volabeko. Le 5 millions ve? He, anay an'igny fa sa iraisana aminareo sy reny miza. Mareniny se fa za mirediredy e. Jereo ty gazety ty. Io reny miza de mba vakio mafy fa ny ahy ny solomaso ao fagnegnatetana. Zanak'olona ambony ty tovovavy ty ry skoto fa nitsoaka nandositra. Ka tambazandreo ray aman-dreny vola be hono hoe zay mahita azy. Zay ve ro voalazao reny miza? Iny vakio fa eo ty ro. Aia hoa. Eh, de ahoany ty rapata? Ka mila jerevana haingana izy zany andraisan'io prime io e. Koa ro izy jerena azy eo aia? Eo indrindra isika izao. Fa saika handositra aiza moa aloha nareo? Sa vao nisy toerana nieritreretina loatra fa de ho ho agny am'izay mahafinaritra fotsiny. Ny bagaziny ihany de afa vita ao aby. Ko naka ia ary ty alakely igny? So mba efa nisy nahita ary ty gazety ity de nisy nitondra azy any amin'ireo ray aman-dreny ihany. Ry aho aloha ry nahita azy a, de sa mandray an'io vola io aho. Aza mba mizesty eo ry le skody a. Ohatrany hoe tsy fantatr'olona mihitsy ny fitiavam-bolanao. Ah kosa aloha de sa manao mpamosavy malemy zany ko. De ny ao an-drano ihany ro petahana hangalam-bola. Aia. Fa ahoana marina tokoa aloha ny tena fifandraisanareo ry skody a? Tena mba tena ho fantatra ve? Izay momba anareo ary lazaina e. Aza mamoron-dainga anefa ny tena marina lazaina. Mifankatia re agnay patron. Mba ataovy sérieux ny resaka ry skoto fa aza atao vazivazy a. Aho re sipany moa izy fiancé-ko. Ary milaza izy fa ho lamban'akoho sy lamban'akanakana ny anay ko aigna ry fetra. Ay kosa. Mba managna fo sport mare patron. Hatao akory ary ko. Mba tsy fidiny anay anie ny beau gosse ohatr'izao e. Ah, raha zany no marina de zao ry skoty a. Andehana manatona io adresy voalaza ao amin'ny gazety io se. De lazao ny ray aman-dreny hoe nandalo teto amintsika izy. De ento any ny bagage mba hanaporofon-se an'izany e. De ahoana koa? De ento aty koa ry zareo hanao famotorana fa nisy olon-dratsy koa nge eto e. Mpangala zaza ko. Kovena aho zany ro handeha? Zao de zao de mandeha. Ko re miverina eo izy? De asianay miandry an'se izy ko. Fa tandremo any zay sao amboarinao. De samy havana aminao mandrakizay doria amen aho re hoa tonga tany ndraiky ho lasa anao madamo. Miambina any agnao zay reny miza. Re tena tianao ve izy vadika aminao eo e? Hita ve anaovanareo tambitamby korombogno eo kiro mahity? Mimany se de ndana mandeha. Ady mazava sa misy politika hafa any ny anao? Fa politika inona indray moa ny skoty? Ko re mendry zareo ahy ny prime nefa de manakory? Sa mizara any aho zay? Ko io re milaza hoe tsy handraiko eo indray ro. Ha, ko hita ve hadinoko ko. Re hadinoko any de mandray indray aho sia mahita ny vola be. Ny maika izao ry skoto dia ny fahitana an'i Hery ah. Iza moa no nahita raha nisy jiolahy naka azy an-keriny noho ny nahita ny filazana tamin'ny gazety? Mba asio sagnatria andra ny resaka patron. Izany koa ny ahy natahorako Mse Rahetiarivo. Zazavavy tsotra iny a! Ampio hosy mahafatifaty sady tia vavaka reny miza. Ary mba manaova vavaka koa moa agnao fa mba herena tambo agny amizay misy azy agny izy amizay. Ataovy ny hiran'i Saotra sy Dera hoa iny lalana iny. Mandeha ny fotoana ry skoto fandana mandeha. Eny ary moa de hendre tsara aby any izay. Hazako ela isany reto. Heverin'ny lahabisany ho inona re zany skoto zany e? Eo ve lesy te ho sagnagna manao ny cache-nez ny fiancé-ko eo koa ry sa ho tratrako? Za fera ihany io be zesta io. Marenina fa rehefa tratra de tratra a! Eny ho aho rasefo. Asa fivalozana izao ro tokony ho eritreretina fa hono ho aho moa lesy ry boay kely. Iro tena atidoha mikotrika an'izao fakana an-keriny zaza tsy ampy taona izao ia. Vao amin'ny faran'ny volana any iny vao handray 17 taona. Ia ho aho. Rasefo re Rasikody a! Ie, tena Rasefo e! Ka ialahy ro tena atidoha posa mikotrika habibiana eto an-tanàna eto. Efa tary am-paradisa tany lery ro mba hafahafa fijery amin'io fiancé-ko io. Tsisy asiako ny te hamaigny eo fa inona mihitsy ro tena tsy aritr'ialahy amin'io fiancé-ko io Rasefo a! Foana Rasikody a! Foana fa tsy hanao tsony e! Ko resy izy ity lesy kilalaon'ankizy ko hoa vitan'ny fona fotsiny. Sa fantatr'ialahy fa zanak'olona manan-kaja zany ity mba fepen'ilahy ity? Izay mihitsy ry nankalanay azy mba hahazoanay ilay vola be ataon-dray aman-dreniny hoe hatao cadeau ho an'izay mahita azy e! Ko aho anie lesy ro nahita azy talohan'laizany e! Nahapetragno azy sady tsy nanosi-boho-tagnany ny fitiavany. De Rasefo moa no tena be atidoha tamin'io Rasikody a! Izy koa any ilay nagniraka anay hamaky ny coffre anareo fa henjagna be moa ilay fiancé-nareo ty ko de ny rava-maigna agnay amin'ny fahaizany haiady. Ah lesy ry maître an'io a! Sady prof de gym anie aho ro prof de science de la vie et de l'amour. Vao henjagna noho raigny aza fa hazo alaisany re tsy mora mihitsy zao hatezerako zao fa ataovy moa. Fona mare agnay Rasikody. Fona fona lahy n'inona? Reso mifoha amin'ny torimasony io agnatin'ny 10 minitra. Daka efatra isany aby ao amin'ny VODY lahy isany. Oh Rasikody a! Izay daka izay ihany hoatra nampipika ny taola-maojako. Fa tambavy inona ary moa aloha ro nampisotroin'ny lahabisany azy io ro mahatory tena sa mahatsiaro taigna ny zanak'olona? Tambavin'ny beben-dRasefo. Tsa tambavy kambo fa. Fa tandahy izany? Fagnafody mahery fampatoriana mahery vaika mandray kanjo io. Anakindroa mitete fotsiny no natao tamin'ny kafe nosotroiny tao amin'ny restaurant La Sauce dia eo nahareroka be azy io. Complice ny lahabisany koa izany zerbe ao amin'ny La Sauce io. Toko hanina an-dRasefo io. Inona? Rainy ve moa reniny amin'ny batemy? Aza mampiomehy moa agnao Rasokoto fa hoatra ho toragne ihany ny agnay nako dia matahotra anao aza. Mehezeo alah ref de ataoko ny raimbavy eo ny oron'ny lahy io. Ko inona ro fagnafody fanafana amizany inona le rasefo a? Afahatsara izy io ka. Ary andao elah habisany atao trano maizina ao angabone ao. Andao malaky. Andriamanitra o, fa aiza ary aho izany? Marina sy tena maharary izany lohako izany. Fa aiza ary aho e? Tranon'iza ity? Toa tsy ny efitranoko mihitsy. Aiza dada sy neny? Tena hafahafa izany marina. Ha! Oay! Ie raha marina a! Fa iza koa ary ty? Soa ihany aloha fa taitra te. Afa saika hotrotroako miaraka amin'ny lamba any re vao reniko atao ihany. Fa, fa, fa iza moa ianao tompokolahy azafady fa tena. Tsara tompokolahy izany aho. Tohiko eto ambonin'ny tany asika izao ro miresaka. Ataonao ho ve limby aty moa afo fandiovana? Fa, fa iza ary ity tovolahy ity? Fa inona re no nahazo ahy Andriamanitro o? Ie ra, skody raha manontany any ty le patron remplaçant? Skody? Manonofy ve aho zany sa marina tsy mila ho vaky zany lohako zany an? Fiancé-nao mare aho Togo, efa vita dina sy velirano ary voady farany Togo asika. An? Voady? Voady? Eny re, voady farany, voady voalohany mako e! Voady voalohany? Aoka, izay vao tadidiko. Tovolahy a! Tena miala tsiny indrindra. Aiza kay isika izao? Eto an-tampon'ny samy tia re ko ho ahy indray. Fa aiza ry masera aiza? Masera atao inona? Rainy angaha manam-pahefana hagnasina fiancé? Tena zay vao tsaroako. Loza zany marina. Fa inona no nahazo ahy? Tokony hampisotroan-dry le gaigy rainy poizina agnao. Ho ahy aho re poizina mamono fitiavana igny e. Azafady indrindra re tompoko ô. Mba eto faingana any amin-dry masera re aho e! Miangavy indrindra re tompoko ô! Ie ra! Fa inona ary ty mody fanina ity le ty e? Tena sa mahatadidy ve moa mody sa mahalala? Henoy ary aho fa hanazava zavatra aminao e! Vavy tokan'ireo ray aman-dreniko aho ary zaza noheveriny handimby ny toerana ambony misy azy. Hafa anefa ny antson'Andriamanitra reko ka nivonona ny hanao relijiozy aho, hanao masera. Tsy nazoto hatreo am-boalohany ny raiko, nefa tsy tena nisakana koa. Tokony nisakanany mihitsy nefa o! Nanomboka ny fiofanana ary an-taonany maro no nandinihako lalina izany lalan-kisorana izany. Tapaka anefa ny hevitro, hanao masera aho. Rehefa namboraka tamin'i Dada sy Neny ny hirosoako hanao vady voalohany ao amin'ny fikambanan-dry masera mba nosafidiako aho dia tsy azo ny fanazavana mihitsy Dada fa nisakana tamin-katezerana. Dia tsy namaly azy moa aho fa rehefa nisaraka andeha hilaza ny vaovao tamin-dry masera iny aho dia Vanona be teny an-dalana. Safotra mihitsy angamba e! Ka izay no tsaroako farany dia izao isika sy ianao miresaka izao indray vao tsaroako miverina ny saiko. Inona tsara hoa? Tena zava-marina ve moa nomen-dry zalahy tato reto fagnafody fagnadinoana skody ianao? Izany no marina ry tovolahy a! Raha misy fanazavana azonao omena dia vonona aho ny hihaino anao. Ko tonga tapoka tagny aminay any agnao ndray alatsinainy zay, nilaza hoa mpianatra mpikaroka momba ny raharaham-barotra. Ah, sampam-pampianarana nataoko talohan'ny hidirako tany amin'ny couvent mantsy izay. Aho moa aloha vao nahita anao dia nieritreritra hoa Anjely hamangy ny tany angamba agnao fa reny miza ro nagnadredradredra ahy ho sa anjely zany agnao? Agnao aza nataon-dreny miza hoa sohonina nangalatra hoa. Ah, reninao ve le hoe reny miza? Vavy ve miza ataoko sikody? Sa mamako zany io fa mpanasa lambanay? Hay, tohizo ary ny resakao e. Résumé angamba ro homeko anao fa Resy mijery carnet aho sa tadidiko amin'ny antsipirihany ko. Lazao ary e. Dia afa fiancé-ko any agnao izay. Saro ny teny an'izay va agnao a? Tena marina ve? Tena lozako marina an. Dia saika hambarin-dRapatron ho azy agnao fa aho ry tanety. Hoatra fantapantatro ho mako. Olona managna safidy masina agnao. Ny ahy manko raha ny masera raigny de hoatran'izay aloha ro fijeriko azy. Tena sa diso ihany zany le eritreritro hoa novangin'ny anjely le ty e. Laha zany reny miza hoa rajoany lehiben'ny skoto ro tokony hisehoan'ny anjely. Kay ve masera zany agnao ty loha? Ah, mbola tsy masera aho ka, fa miomana ho masera. Voadogna mafy tamin'le resak'le saika ho rafozan-dahiko zany ianao de very saina kely nandritry ny tapa-bolana. Soa ihany fa mba bandy mpiserivila mesa aho taloha koa nahatahiry fahamaotinana fa saika nanao sacrilége. Foagnako samy hisarakaraka nama ny maha mpifiancé antsika. Sofiko rano agnao ho tody soamasara am'ze tanjona irinao. Ary andao halana agny an-dragno ny bagagenao de ateriko direct agny amindreo masera agnao fa sao mampiseho fahotana farany eo indray ry le bizina sy ry les affaires. Iza daholo zany? Andao moa aloha hanainga antsika fa rehefa tena masera agnao a, de mba miveragna mamangy. Am'izay aho magnambara aminao ny point sy ny virgule rehetra. Misaotra anao aho fa sendra tovolahy marina. Misaotra anao aho Andriamanitro. Haseko amen ve moa sa voavavaka izay? Ary komika be ianao ty a. De mba mamangiany ho aho zay rehefa anina. Misy mba ho lazaiko amin-dry zalahy mpiara-mianatra taloha taminay rainy hoa. Aho any le ty efa novangin'ny anjely. Renareo teo Novangin'ny anjely. dia ampen'ny Randra, nandrenesanao ny feon'ny Ratsima, Lalaina, Sabine, Eny, Lucien Justin ary ny mpanoratra nandray feo Christian.